amin'ny fiarahamonina malagasy dia fomba maro nentin'ny tsirairay nanehoan'ny fitiavan-tanindrazana. Taona no izany tamin'ny alalan'ny asa famoronana, ny asa famokarana ary indrindra ny asa fanasoavana sy ny fivavahana. Isan'ireo nandray anjara tamin'izany ny Randriamananjara na I Dada Ndri teraka 57 sy arivo tao Antsirabe. Zovy tokoa moa ny tsy mahalala azy izay efa 40 taona namakina ny baibolin'ny jamba teto amin'ny totobatona Antananarenina. Na dia jamba aza nefa izy dia mitana andraikitry indray mpianakaviana tahaka ny mahiratra ihany koa ary dia izy no miantsoroka ny famelomana ny vady aman-janany. Dimy zanako izao, roa vavy telo lahy, fa ny tena efa mianaka izay no mbola ao an-trano, mbola misy anako anako mbola iahiko izany amin'izao, fa ny telo izany efa tsy eo amin'ny fitsika. Efa 13 taona nivadiana izay randrisin'ny vadiny, fa maro amintsika no mety ametra-panontaniana hoe fomba ahoana tokoa moa ny eonan'izy mivady reto ary mba azony sary an-tsaina ve ny endriky ny vadiny? Izay mpiraitanindrazana ihany, izany hoe fiangonana iray izany notaizana anay, dia ozy ny ray aman-dreninay hoe samy miteny ihany izay, dia ozy ny ray aman-dreninay rehefa anina hoe andao mba hakamba ny toky izy reto fa sao dia mba mety mba azotaranaka izy anyrena any. Mba takanina zao ny tarehiko dia hoe tsy fantatra ozy izy, na ozy anao dia tsy mahafatra tarehin'olona mihitsy izy hoe samy mahafantatra, fa dia ny feony fotsiny no afantarako azy. Tena izy manko manao hoe mahita ve anao sao fotsiny, dia zany manao hoe zarazara. Dia tsy mivady izy zao fa mandeha izy ao, dia tia koa misy fermeture, raha ohatra ka mivady ny akazo dia ao anylasany anatin'ny fermeture any ivelany izy zao tsy mivady. Teo amin'ny lafi ny ara-piainana indray dia olona tsy tia ny ankin-doha loatra izy ary miezaka mba aleo tena hatrany. Za aloha tsy nitakiny ninona fa dia niezaka mihitsy zany hoe mba hahavita tena takanin'olona rehetra fa tsy dia niakona tamin'ny fianakaviana loatra. Tamin'ny 1977 zany, 2020 zany naka GP. Valo taona ny anarako tany an-tsekoly dia afaka GPA. Takana ny bika zao dia takana hoe dia tokantrano fotsiny, takana hoe sasakanjo, sasalamba zany teny ndraikitra aminy. Izay liam-baovao tokoa no liam-pandrosoana ka tsy tara amin'izany ny Randriamananjara satria io ny tena fialam-boliny. Zay radio mandeha eo dia patiko daholo, ny ary vaovao ny tena mahafinaritra, dia rehefa misy radio misy vaovao zany dia nyenjereko. Eo amin'ny lafi ny ara-panahy indray dia olona manankim-po amin'Andriamanitra sy tia vavaka mandrakariva izy. Dada Ndri dia olona mivavaka izy aloha e, sady tsotra izy, sady mitoky olona izy, mitsotra izy, mivavaka izy, zay rehefa tonga dia hira mpivavahana resaka vavaka foana izy Dada Ndri rehefa tafahoana. Tsy zoviana amin'ny maro tokoa Dada Ndri raha ny resaka fitadiavana no resahina, satria ity famakiana baiboly ity no asa nameloman'ny vady aman-janany nandritra ny taona maro. Namakiko baiboly teto zao a, nanomboka tamin'ny taona 2020 ka hatramin'ny 2050, dia nahazo akordeo a 2050 7000 dia ny olona andehandeha indray aho. Efa 2020 7000 hatramin'ny 2050 zany teto, fantaro tenjery dolodolo ny lalana eto. Ohatra midina totoabato dia makanina lakely mipita mipasasy. Dimy amby roapolo taona izay nalalako ny Dada Ndri ary izy mahay mifandray aman'olona. Dia niaky ilay jamba teo aloha indray izy kanymotamo. Mahavariana ny olona mihitsy ny fahakinganana Dada Ndri tamin'ity famakiana baiboly ity. Fiofanana tany amin'ny sekolin'ny jamba tao Antsirabe moa no nahaizan'izany. Tsy mita tendre sarotra be moa no tendre ity. Nyany vakina mihitsy ny tena marina, misy alfabetika ity fa hoy Jesosy taminy, lasaiko aminareo marina dia marina tokoa raha tsy mihinana nanofon'izay zanak'olona sy misotony rany ianareo dia tsy manana fiainana ao aminareo. Zay taona toko fahaenina andiny faharoa amby 20 sy 20 zay raha mijery ny baiboly dia marina zay.
Ankehitriny moa dia tsy ny famakinany baiboly ihany no antom-pivelomany fa eo koa ny fahaizany manentana ny olona amin'ny alalan'ny hira sy ny fitendrena zava-maneno ka izany indrindra no antony tsy hijanonany amin'ny toerana iray. Namaky baiboly ato an-tanàna ihany fa ny télécordoana lehibe tena mbola tokoa ny télécordo dia ny mahamasina ireo ihany zao ny tena naleoko aloha. Nandritr'izay fotoana ela nipetrahany Ngara Ndri sy nivady aman-janany ny teto Antananarivo izay dia hatrany tsizarizary mirefy efa metatra toradro eo eo ny mba nonenany. Izany indrindra no niteraka ny nofinofony mba hanana trano. Manoloana izany dia nisy ny tsara sitrapo tsy nitony nanarana ka nanamboatra trano maimaipoana ho azy ka hoy indrindra izy. Eto aho dia manaroatra kely fa sotra indrindra ireo le olona nylalatana nanamin'ny fanomezanao aho nanao an'izao zava-dehibe izao tsy vaovavaly izao fandriamanitry ny fiadana nanao amaly azy sotra tompo. Fandrindra Ndri mafy moa no mba ihaona amin'ilay tsy nitony nanarana nanao soa azy